Fikarohana Production manolotra ho anao. Hitsakitsaka. Tantara mitohy nosoratan'i Miotisoa Sarobidy. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana. Miaraka amin'i Nirina, Nax Rabemanantsoa ary Zo Vonjy. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika i Harinaivo. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa tapa-porohana. Eh Fato ndry e! Ary aiza Tony kely no toa tsy hitako milalao an-tokotany eo? Niaraka amin'i Dada nivoaka any izy teo. Asa na ho aiza angaha ry zareo iny e! Hay ve e! Fa tsy azoazoko mihitsy hoa ny fijerin'ny mpanampinao iny ry Neny a! I Toky moa ny anarany e! Ie, fa, fa manina akia? Mikaotikaoty an-dry nga an? Aa ka! Ny fijeriny fotsiny tsy mba tiako. Be jerijery be mihitsy izy ry Neny a! Ny olona mivahiny an-tranon'olona izany mantsy na tokony mba mipitrapitra mampalahelo fa izy ohatry ny mivandravandra mampatahotra izany. Na dada raha hitako tsy mahazoazo an'iny mihitsiny. Sa ve ohatr'izany mihitsy ny toetrany e? Be jerijery be. Ayy! Ndry koa akia i! Efa ohatr'izany mihitsy akia ny fijeriny a! Olona tsotra iny ka! Hum! Soa ihany aloha fa efa hanainga rahampitso izay e! Mitady ho ratsy mantsy! Tsy tiako ho fantatr'i Tania koa ny fiarahako amin'i Toky. Tena tsy hankasitraka an'izany izy. Fa inona koa mahavariana an'i Neny eo ka? An? Aa aa ka! Tsy misy inona ka! Fa tena tsy malahelo an'i Dada tokoa izany ianao io e? Dia tsy hivady intsony izany nareo? Fa tsy efa niresaka momba an'izany moa isika e? Tsy hanambady intsony aho, aleoko amin'izao. Izao aho milamina tsara. Neny a! Aza manao an'izany moa e! Mba jereo ny hoavinay. Sady dada anie efa mifona kosa e! Tsy mba mampalahelo anao ve izy? Hita efa rera-tsaina mihitsy izy any. Izany moa Neny a! Hum? Mba tsinjovy re ny hoavinay a! Ozy! Moa ve tsy fitsinjovako ny hoavinareo no itotototoko mitety tany? Tsy ny hoavinareo no anaovako an'izany! Ka inona indray? Hum! Raha ny hiverina amin'ny dadanao aloha dia tsia a! Aleoko amin'izao aho. Hum! Izao aho milamina be. Hum! Dia ho antitra eo aloha izy raha hiandry ahy e! Amin'ny fiverenako manaraka aho mikarakara divorce. Andry ry Neny. Efa hoe zay. Ah, efa reto daholo ny entana. Mino aho fa tsy misy adino kosa ireto ka. Io anie lesy toko mba ho ento mivoaka any e. Dia tonga dia andraso eo ivelany eo aho a. Efa ao ivelany ao taty Zoé miandry anao. Ko maninona no tsy miditra aty? Mbola miresaka amin'i Dada iziko. Fa ndry ve tsy mba hanatitra ahy mihitsy e? Na dia eny amin'ny station fotsiny aza. Sa mbola tezitra? Reraka be ary Neny a! Dada angamba ny handeha any. Zany ve akia? Dia mba mitsikitsikia moa akia. Isika mianaka anie ela indray vao mba hihaona e! Hum! Tsy hay ary na amin'ny herintaona indray. Ataovy tsara ny fianarana zanako a! Dia hendry tsara ianao. Kony a! Eny Neny a! Dia mirary soa an-dry sahady akia Neny amin'ny baccalauréat ataon-dry a! Hum! Ary efa ho haiko fa ho afaka ny zanako a! Ary hono hoa, ary lasa aiza Tony kely? Io izy e! Avia aty amin'i Neny aloha manao câlin. Hendry tsara izany zanako izany a! Dia tsy mamalifaly an'i zoky. Kony moa ô! Ndry! Malahelo anao aho zanako. Tsy mamalifaly an'i zoky hoa aa! Eny hoe haingana. Eny tompoko. Izay ary aloha e! Aleo aho handeha. Mba mahazo miresaka aminao vetivety ve za azafady? Tonga dia lazao ary fa maika aho e! Oadray! Fa inona koa ity ataonao? Mifona ry Titina a! Mifona aminao aho. Mamelà re aho, lelafiko re ny faladianao a! Dada a! Mitsangàna teo ianao fa aza mandohalika eo! Mitsangàna hoa! Mamela anao aho raha izany no ilainao e! Saingy raha hoe ny hiverenantsika aloha, tsia! Impiry averiko aminao koa moa izany e? Fa satria ianao efa nahita an'io bandy kely io. Eii. Sao mba tsy rariny intsony izao ataonao izao ry Titina a! Marina e! Mba mahalala mianatra fa efa mba olon-dehibe ihany ange e! Fa inona ity lazainao e? A? Ary miala ato teo ianao hivoahako fa mandreraka be ohatran'ireny hivoaha-paty ireny ato ka hitaomanina. Veloma e! Mafy loatra izao mahazo azy izao e! Mangina ry dada a! Mafy izao. Mangina ka! Manjary te hitomany koa aho vao mahita anao mitomany. Ndry! Mahonena loatra mahita ny raiko migogogogo mitomany ohatran'ny zazakely. Sanatria ve ka azy tena sipan'i Neny tokoa iny tovolahy lazain'i Fampanampiny iny? Hitako hafahafa tokoa ny fihetsik'izy ireo ko. Dia tena sahan'i Neny ve? Manova olona marina ny vola raha izany an! Hum. Tsy mino aho hoe dada no nanitsakitsaka azy izany. Dia ato izany ny tranontsika an, dia ndry atsy an, dia izay atsy ambadika atsy. Fa le hofany kosa aloha ki tena lafo loatra marina e! Ka ny aty anie ki mbola vitsy izany manana trano vato izany e! Isika ary mba nahita an'ity. Mino aho fa ao tsara tsena aty a! Zara raha misy mpivarotra ny lalana tiako. Moa koa mahalaina angamba ny mpivarotra ka aty sady tena ambanivohitra be a! Hita akiko. Efatr'andro androany ange izay no nialantsika tany Antsirabe e! Izay vao tonga aty. Mafy ihany ilay fitadiavana ka. Rahampitso aloha isika dia efa mivarotra e! Tsy misy repos ty. Eny akia. Fa mandeha amin'iny tanàna naraisantsika sarety iny moa zany vao vao mba mahita réseau aty e! Raha hisy ary akia ko. Zany ve? Tanàna kely anie akia ity e! Fa aleo aloha androany ihany isika dia mitady kalôny akia. An? Fa inona koa akia izany kalôny izany? Vatan-dehilahy akia izany a! Karamaina izy hiambina antsika mandritra ny fotoana hijanonantsika aty. Hay! Toerana tsy dia mandry fahalemana ihany mantsy ny toerana toy itony ko. Zany e? Eny akia. Hum, sady tena tsy mahatamana ahy akia aty ka. Na ny fombafomban'ny olona aty aza ve tsy ireny le be fadifady be ireny? Ie, tena toerana be fadifady aloha aty e! Indrindra fa henakisoa tena fady! Na ireny mpitrandraka vato ireny anie manana fiarovana daholo e! Zany an! Hum, karazany hoe fanafody miaro azy mba hampahomby azy. Zany ve akia? Hum, ohatry ny mampatahotra ihany ny fiarahamonina aty raha izany an! Aiza koa e! Tena marina e! Hum, mila mifandray amin'ny olona aty fotsiny ry dia mety io. Sady isika anie olona manana an'Andriamanitra e! Tsy misy tokony atahorana fa mila manaja ny fadin'olona aty koa anefa na izany aza. Dia gaga amin'ny aretin'i Tony ity ary dada ka. Efa ho telo volana izay tsy nety salama mihitsy izy. Neny moa ity dia vao indroa mba niantso tao anatin'izay roa volana izay. Humm, na za koa ary ange mba gaga e! Tsy hitako izay atao. Mety mila ny reniny io zaza io. Neny ve ry dada mba haka aty a! Telo volana izay no nandehanany, indroa fotsiny izy no mba niantso. Aleoko ihany ry dada ny eritreritra ny fiainantsika nisy anareo nikarama teto toy izay mandeha lavy ity ka! Eo fa hiezaka hiantso azy re aho e. Humm faly ery izy izany a! Ka handeha ho any amin'ny vady aman-janako kosa ve kia tsy ho faly ah! Fahagaga ndry tsy handeha ity ah! Na andro vitsy ary io hafa ihany ange akia izany mifankahita izany e! Aa! Aleo akia hijanona eto ihany a! Fa roa andro ihany ndry no mijanona any a! Entana amidy ato efa hila tsy hisy intsony fa efa miandry izay ho entin-dry. Ka izay indrindra ka! Aleo koa mba mody kely ka! Sa tsy mahafoy an'i ramose kely? Ishii! Za mihitsy akia no mbola tsy mazoto ho any a! Sady misy ketrika kely ataonay izay eto ny tena marina e! Fa tandremo tsara ny vola ry Zoe a! Eny re e! Efa ireo kalôny ireo aloha no miaraka amin-dry mandra-pahatonga any Ambohimasy. Tonga any indray ndry a mahita taxi-brousse dia lasa. Ry zareo indray miverina. Eny re e! Ahay ve ka tena aretina ohatr'izany no mahazo an'i Tony kely ato e? Ndry mampalahelo ahy nareo. Ny reny no ilaina e. Hatramin'izay nandehanan'ny reniny izay mantsy no namparary azy toy izao e. Marina izany Rafaly a! Efa handresy lahatra an'i Titina mihitsy aho aloha mba hody izy ka! Resena lahatra ahoana koa? Fa angaha tsy maintsy hoe resena lahatra be izy ry taty vao hody aty a! Fantatro ange ny antony mahatamana azy any e! Moa tsy efa nilaza an'izany taminy moa dada tamin'ny niantso azy farany hoe tokony mody aloha izy mijery ny fahasalaman'i Tony? Fa izao mitady vola izao ihany ny azy. Fa niteny resaka vola hoa ianao vao tsaroako e! Ty. Ty anaty valopy ty marina ny vola nampitondrainy ahy. Eh, omena an-dry hono ty ry Tania a. Misaotra taty a. Dia ahoana akia? Inona ny vaovao taty nandritra an'izay herinandro mahery izay? Ndry! Ohatry ny malazolazo ange ndry izany e! Sa marary? Loza anie akia e! Fa naninona? Noentin'ilay adala be iny nitsoaka anie ny volako e! An? Fa adala be iza? Ka i Toky akia! Noentiny ihany ny volako amin'izay vola be. Aa! Hazavao hatrany am-boalohany mihitsy aloha. Tsy nambarako an-dry ilay izy. Nisy vola 6 tapitrisa izay nomeko azy nifanarahanay hoe hividianana vato io vola io. Izany hoe hividy vato izany izahay an, dia avy eo hivarotra. Tamin-dry lasa iny no nanomezako azy io vola io. Kanjo. Kanjo anefa ny ampitson'iny tsy mbola nody ihany izy. Nanontaniako an'ireo mpitrandraka vato amin'ny carrière dia milaza ry zareo fa tsy teo akory izy. Andray! Dia dia izao, izao izy tsy miverina intsony, tsy tratra antso. Ny akanjony koa amin'io efa tsy misy ato avokoa. Andrekako Very anao ô! akia! Mba loza koa akia izany ko! Soa ihany fa mba misy an'ireto entana nentin-dry ireto. Ireo sisa no mba volako izany ko. Eny e, fa tsy kivy aho ka. Tsy ela io dia mitombo. Tapa-porohana production nanolotra ho anao teo. Hitsakitsaka. Tantara mitohy nosoratan'i Miotisoa Sarobidy. Novelomin'i Christophe Rabearimanana. Miaraka amin'i Nirina, Nax Rabemanantsoa ary Zo Vonjy. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika i Harinaivo. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa tapa-porohana.